E dia misaotra anao indray mampandroso ny fandaharana Météo amin'ity alina ity manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Tsy dia misy loatra ny misongadina fa mbola malefaka hatrany ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izany moa dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any Taolagnaro any, tahaka izay ihany koa any Boeny sy ny amin'iny faritanin'Antsiranana iny. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro no tombatombanan'ny Météo Madagasikara ho anao. Hisitraka orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo, somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ny amin'ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho malomaloka ny andro any Atsinanana sy Alaotra Mangoro ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Hotohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso tolakandro. Hanorana malefaka hatrany any Antalaha Analanjirofo ary mipaka hatrany Toamasina izany ary hanorana tandrifin-drahona kosa any Nosy Be sy Sambirano. Ho malomaloka ny andro any avaratr'i Madagasikara fa hibaliaka be mihitsy ny ngiabe masoandro any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny tarehimariky ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina fa toy izao manaraka izao ny antsipiriany. Folo hatramin'ny 11 degre izany ny ety amin'ny faritry ny afovoantany, 21 degre faritanin'Antsiranana, latsaka kely noho izay, 20 degre ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga iny. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 20 degre celsius ary eo anareo any atsimo andrefana any dia 16 degre celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, hisy fidinana izany ny any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, 28 degre celsius no omen'ny tondrofana, 33 degre kosa no ambony indrindra any Antsohihy any. Hamaranantsika azy ary dia indro atolotra anao izao ny toetry ny andro voavinavina ho an'ireo nosy vitsivitsy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Maurice, Comores sy Seychelles tahaka izay ihany koa any La Réunion any. Hanorana tandrifin-drahona ao Bangkok sy Paris. Hibaliaka be masoandro ao Milan. Andrahona kosa ny andro ny faritr'i Johannesburg. Nécessaire no izy mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.